Jaona toko voalohany ny andininy fa 1:10 fa vakintsika manomboka amin'ny andininy fa 7:20 49 à 51 de irahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy zany. Dia namaly Natanaela ka nanao hoe raby eo, ianao ny zanak'Andriamanitra, ianao ny mpanjakan'Israely. Jesosy namaly ka nanao taminy hoe moa ny lazako taminao va fa hitako teo ambany aviavy ianao no inonao, hahita zavatra lehibe noho izany ianao. Ary hoy koa izy taminy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, ho hitanareo ny lanitra misokatra sy ny anjelin'Andriamanitra miakatra sy midina eo ambonin'ny zanak'olona. Hoy ilay andininy fa 1:10 hoe ary hoy koa izy taminy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, ho hitanareo ny lanitra misokatra sy ny anjelin'Andriamanitra miakatra sy midina eo ambonin'ny zanak'olona. Amen. Misaotra an'Andriamanitra isika riavana ny amin'ny teny amatsinya atsika fiangonana amin'izao alahady voalohany amin'ny taona 2021 zao. Tsy taona ho an'ny androany ty 3 janvier ihany ty, tsy teny ho an'ny volana janvier ho an'ny taona 2021, teny ho atsika mandritry ny andro havelomantsika riavana. Inona le teny fampanantenana men'ny tompo atsika hoe ahita ny lanitra misokatra ianareo, hahita ny lanitra misokatra ianareo. Engane isika fiangonana riavana malalo amin'ny tompo, ho marina amintsika zany hoe isan'andro ahita ny lanitra misokatra ho antsika. Maro amintsika zao tsy mino an'izany. Tsy mampino ange zany. Takany hoe raha miteny aminareo zao hoe ho foanana kerera-pitso, ho foanana ny kerera-pitso, tsy mino an'izany nareo. Ty sarotra inona an'izany? Fa vao maika sarotra inona koa, zany hoe ahita ny lanitra isokatra ianareo. Fa zao riavana lazain'i Jesosy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, en vérité je vous le dis. Rehefa miteny an'izany hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, Jesosy milaza zavatra faran'izay importance ary hoe tena anteriny famarinany zany. Tsy teny maivana zany, maika koa tsy angano zany. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa. 5:20 izy ato filazantsara ny Jaona ny mampiasa an'izany hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa. Rehefa misy zavatra, misy fahamarinana tiany anterina manokana riavana. Raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa. Raha tsy ateraka indray ny olona tsy ahita ny fanjakan'Andriamanitra. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, zay mandre ny teniko kaminy izay naniraka no manana fiainana mandrakizay. Zany le karazana hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, raha tsy mihinana ny nofon'ny zanak'olona sy misotro ny rano ianareo dia tsy manana ny fiainana aminareo. Manasa anareo zandry zanaka sy mbola tsy mpandray ny fanasan'ny tompo hoe teny aminao manokana ny tompo amin'izao maray zao, tsy mety ianao io tsy mbola mandray ny fanasan'ny tompo io. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, fa na inona angatahanareo amin'ny ray dia omeny anareo amin'ny anarako zany. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, etsetra. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa amin'izao marain'izao, fa ahita ny lanitra misokatra ianareo. Misaotra ny tompo isika ny amin'ny fahasoavana, misaotra ny tompo isika ny amin'ny fitiavana itsika amin'izao fiandohan'ny taona zao. Ary zay ny firariana avy amin'ny tompo atsika, zay no antombavaka hoe enganie ka ahita ny lanitra misokatra isan'andro isika. Dia amin'izay ny tompo ry havana,
ny fahafoizan'ny sain'ny mpianatra zay nytenenany izany amin'jen'ny tompo fahafoizan'ny saintsika ato amin'ny efitsika misy otritiavana dia ampino hoe ho hitanareo ny lanitra misokatra sy ny anjelin'Andriamanitra miakatra sy midina eo ambonin'ny zanak'olona. Ho hitanareo izy ny anjely miakatra sy midina. Tsy anatina bokina tantara ho an'ny ankizy tsika fa anaty baiboly sao ry havana. Ary rehefa niteny tokoa Jesosy tamin'ireto mpianatra reto, tamin'iry Filipo, tamin'iry Andre, tamin'iry Petera, tamin'iry Natanaely, hoe ahita ny lanitra misokatra ianareo sy ny anjely miakatra sy midina eo ambonin'ny zanak'olona. Dia tena nanamarina zany ry zareo e. Oviana izy nanamarina zany anjely miakatra sy midina teo amin'ny zanak'olona zany. Nanamarina zany ry havana ry zareo tamin'i Jesosy tao a Getsemane. Tamin'i Jesosy tao a Getsemane dia lazain'ny filazantsara hoe nisy anjely avy any an-danitra nampionona nampahery an Jesosy. Nanamarina zany anjely miakatra sy midina avy any an-danitra zany reto mpianatra reto. Tamin'ny andro nitsanganan Jesosy tamin'ny maty, raha nisy mpianatra niditra tao anaty fasana, dia ny tovolahy anankiray niakanjo fotsy mipetraka teo amin'izay nandriny Jesosy ry havanao, anjely miakatra sy midina avy any an-danitra zany. Alohan'ny idirana tao am-pasana tonga teny am-pasana izy, anjely no nanakodia, anjely miakatra sy midina avy any an-danitra ry havanao, nanakodia ny faravarany fasana. Zany ty Jesosy manambara fahitany lanitra misokatra, ary dia niporofony tokoa hoe nisy ny anjely miakatra sy midina teo amin'ny zanak'olona. Fa talohan'izany, ary tsy hitan'ireto mpianatra reto, fa talohan'ny naterahany Jesosy, ny rahan'Andriamanitra avy any an-danitra ny anjely Gabriel hamangy an'i Maria ry havana malalo. Ary no niteraka Jesosy, ny rahan'Andriamanitra ny anjelin'ny tompo milaza hoe mpamonjy no teraka ho anareo anio. Ary sa mbola tsy ampy izay, anjely analinalina ny rahan'Andriamanitra le anjely zay mifanatitra tava amin'ny andro amanalina eo anoloana ny seza fianarana, ndanonareo makeny ambonin'ny tany vetivety, ateveny ny zavatra lazain'ny anjelin'ny tompo teo hoe voninahitra ny miavo indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanana ety ambonin'ny tany amin'ny olon-kasitrahana, nasokafana tokoa ny lanitra ry havanao, ary maro ny anjely miakatra sy midina teo. Anamarina ny tenin'i Jesosy. Ary tsy hitan'ireto mpianatra reto koa fa rehefa nentin'ny fanahy masina, nalaina fanahy tany anefitra nandritra ny 40 andro Jesosy. Rehefa vita le fakana fanahy azy nandritra ny 40 andro, dia nanompo azy ny anjely izay nedina avy any an-danitra. Ahita ny lanitra misokatra ianareo sy ny anjely miakatra sy midina eo amin'ny tompo, eo amin'ny zanak'olona azafady. Ary ny farany dia hoe raha nakarina tany an-danitra Jesosy ry havanao, dia nisy anjely teo teny tamin'ireo Galileanareo hoe aha, zao ny lazaina anareo, zao ny hafatra nampitondraina anay avy any an-danitra. Iny Jesosy iny dia mbola ho avy indray. Ry havanao, fataro, fa tena hoe zava-dehibe ny fahafantarana hoe misokatra ny lanitra, ary misokatra ho asoanao. Tsy fantatro izay andrandrainao amin'ity 2021 ty, fa ny firariana ho anao dia hita ny lanitra misokatra ho anao ry havanao. Le fanontaniana manko dia izao,
fa rehefa tsy misokatra moa lanitra dia ahoana manahoana ny fiainana na hoe rehefa misokatra ny lanitra dia manahoana ny fiainana satria fa miporofona teo hoe misokatra ny lanitra miakatra sy midina ny anjely to mizanak'olona fa rehefa tsy misokatra ny lanitra nanahoana ny fiainana dia tiantany misy tantara vitsivitsy ry havana amin'ny soratra masina rehefa anetranonareo mijery azy fa tamin'ny andro ny Ely misy an'le hoe Ely zay mpisorona tao amin'ny Samuela voalohany Ely dia mpisorona fa ny Samuela voalohany toko 7:1 voalohany dia milaza fa tamin'ny andro ny Ely dia nihidy lanitra anika nahalana ny tenin'i Jehova ary tsy nisy fahitana seho loatra zany hoe rehefa akaton'Andriamanitra ny lanitra tsy misy teny tonga aty amintsika ry havana nefa tsika mba manao hoe Matteo 4:4 raha hoe tsy nimofy ihany niveloman'ny olona fa zay teny rehetra aloka ny vavana tsisy teny tonga aminao manokatra baiboly ianao fa tsy miteny aminao le teny tsy nisy fahitana loatra tamin'ny andro ny Ely satria nakaton'Andriamanitra ny lanitra rehefa mikatona ny lanitra tsy manana fahitana sika tsy manana vision tsika tsy manana vision ho an'ny firenena tsy manana vision ho an'ny fiangonana tsy manana vision ho an'ny fiainana hoe makaiza sy makaiza marina moa ty fiainako ty fa mitsapatsapy tahaka ny jambo anatin'ny alina hoy ny soratra masina zany tsy manana vision fa inona zavatra nitranga tamin'ny andro ny Ely nijakitsahany ny fanompoana tsy nitezainy toy ny fitaizana ny zanaka ho an'Andriamanitra ny zanany dia ny zanany lasa ratsy fanahy nanafintohina ny tao am-piangonana zay nanitsakitsahana nanitsakitsaka ny fanompony Ely nanao tsinitsinina ny fanompony amin'ny mampisorona dia nakaton'Andriamanitra ny lanitra ry havanao akaton'Andriamanitra ho akaton'Andriamanitra ho anao lanitra rehefa hitsakitsahanao ny fanompony dia tsy misy teny tonga aminao tsy misy vision tonga aminao ry havanao Deutéronomie ry havana manome exemple an'izany lanitra mikatony zany ny teny ampiasaina dia ho varahina lanitra ho varahina lanitra ary rehefa varahina ny lanitra zavatra roa no mitranga miantona ny andro ary tsy misy ranonorana latsaka mampieritreritra io kery any atsimo izay niresahana teo io ry havana nahoana io tsy mbola nahitana solution ve tsy ho avy ihany rehefa tena taitra amin'io ny mpitondra fanjakana fa io Andriamanitra mampiantona ny andro any atsimo any ary tsy misy ranonorana latsaka any fa varahina ny lanitra any atsimo ry havanao varahina ny lanitra any atsimo ary rehefa varahana ny lanitra ny ambarany tantara faharoa toko 7 dia hoe tsy mihaino vavaka Andriamanitra mba mivavaka ianao varahana ny lanitra ary tsy mihaino vavaka Andriamanitra ry havanao ary zany no mahatonga le teny amin'ny tantara faharoa toko 7 andriny 4 hoe raha ny oloko izay natsona amin'ny anarako ny hoe ho avy anaitry tena sy vavaka sy ala amin'ny ratsy fanaony ka hitady ny tavaka ka hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino azy any an-danitra hamela ny helony ary anasitrana ny tany ianao raha tsy miala amin'ny ratsy fanaonao hoe varahina ho anao io lanitra io ary tsisy ranonoram-pitahiny hirotsaka aminao ry havanao fa rehefa misokasokafan'Andriamanitra kosa ny lanitra ry havana ary io teny antsika tsara le Malaky 3 hoe entonareo ny fahafolokarena rehetra ao amin'ny trano firaketako mba hasiakanina ao an-tranoko ary izaho toetra amin'izany aho dia feo Andriamanitra ry havana anio maraina hoy Jehovah tompony maro raha tsy ho voako varavaran'ny lanitra ho anareo ka ampidinako fitahina mananambiampy ho anareo teny taminareo mbola tsy mpandray ny fanasany tompo miteny aminareo mbola mandany fahafolokarena tsy hanokatra ny varavarany tsy hanokatra ny varavaran'ny lanitra ho anareo ampidina fitahina
Andriamanitra ry havanao. Fa zao ny promesse men'ny tompo atsika, zao ny promesse meny atsika amin'izao maraina zao, hoe ianao programako anao ahitany lanitra misokatra ianao, ahitany lanitra misokatra ianao ho anao. Fa fanontaniana manaraka dia hoe fa naninona moa zany no nanomeny Jesosy, nomeny Jesosy zany teny fampanantenana zany, ahitany lanitra misokatra ianareo. Fa inona nataon'ireto mpianatra reto? Inona ny toetra an'ireto mpianatra reto? Faran'izay tsotra ry havana, ao amin'ilay périkope ao, amin'ilay contexte ao, misy zavatra vitsivitsy, misy zavatra vitsivitsy. Ambaran'ny Jaona raha manoratra izy, reto mpianatra reto eo amin'ny andininy fahaenina amby telopolo hoe nandray an' Jesosy ho zanak'ondrin'Andriamanitra. Ilay zanak'ondrin'Andriamanitra anaisotra ny fahotany zao tontolo zao. Zany votoatin'ny filazantsara ry havanao. Eo amin'ny andininy faha 1:7 mahita an' Jesosy, nahita an' Jesosy nahita ny Mesia izahay. Dia ambarana io Mesia hoe tsy izy ava le Jesosy zanak' Josefa avy any Nazareta. Ary mifanena fanatry tava amin'ny Jesosy Natanaely, dia miteny izy hoe ianao raby, ianao zanak'Andriamanitra, ianao mpanjakan'ny Israely. Reo mpianatra reo sy ny hafa koa, zay nanaiky fa zanak'ondry Jesosy, zanak'ondrin'Andriamanitra, Mesia, raby, zanak'Andriamanitra, mpanjakan'ny Israely. Reo ry havanao, reo no nitenenan'i Jesosy hoe ahita ny lanitra misokatra ianareo. Zay ny condition ahitana ny lanitra misokatra. Zay ny lakle anokafanao anao isan'andro isan'andro, zany lanitra zany ry havana malalo. Nisy missionnaire anankiray antsoina hoe Judson, nanokana 30 taona tamin'ny fiainana izy nakany Birmanie toro ny filazantsara. Vita ny 30 taona dia nody izy, nody tany an-tanindrazana. Dia reny lazany hoe 30 taona izy io tany Birmanie, nanao an'izao sy nanao an'izao. Dia nitoroteny izy, dia no nitabitra le toriteny, dia nanatona le madama anankiray. Za aloha tsoriko pastera fa somary diso fanantenana tamin'le toriteny teo. Satria toritenina olona rehefa hoe nitory ny filazantsara nandritra ny 30 taona tany amin'ny farany tany. Mba nanantena toriteny miavaka, nanantena toriteny mampangorakoraka kokoa, dia namaly Judson. Ranabavy eo, tsy manana mesazy hafa ho toriana. Tsy intéressant ho anao ny tantarako anao hoe 30 taona tany Birmanie. Tsy intéressant ho anao ny tantarako aminao hoe milevina any Birmanie ny vadiko. Tsy intéressant ho anao ny mitantara hoe any Birmanie any koa no milevina ny zanako 4. Tsy intéressant ho anao ny mampafantatra hoe antonany maro no ny gadraina satria nitory ny filazantsara ny fahasoava. Tsy intéressant zany. Zavatra any intéressant sy mampangorakoraka ary miavaka hitako dia hoe mitory an' Jesosy nomboana teo amin'ny hazo fijaliana ary maty sy nitsangana tamin'ny maty ho famamarinenana. Enganeka tsy akaleo anao zany ry havanao. Fa raha leo an'izany ianao tsy ahitany lanitra misokatra ianao e. Nefa zany vaovao mahafaly amin'izao fiandohan'ny taona zao hoe ozy izy Jesosy hoe misokatra ho anao lanitra ry havanao.
ary zay ny mahavaovao mahafaly azy, mamaritra ho avy mamiratra izy, mamaritra ho avy mamiratra izy. Rehefa miteny hisokatra ho anao lanitra, ho avy mamiratra eto an-tany ry havanao, ninona pasenao kosehany fahasoavana zany, kosehany fahasoavan'Andriamanitra zay lasanao any, na mpiteny ratsy ohatran'ina tahaka ny Paoly azy ianao, na mpanenjika fivavahana azy ianao, na sefin'ny mpanota zany lohan'ny mpanota ozy izy Paoly, kosehany fahasoavana zany lasanao zany. Misy olona ry havana matetika miteny, raha nanana bouton supprimer ato amin'ny fiainako, ny supprimer ko zany lasa zany, tsiriko le bouton supprimer satria koriko amin'izany lasako zany. Fa sady mamaritra ho avy mamiratra no mamafa ny lasanao, fahasoavan'Andriamanitra ry havanao. Tahaka ny olona rehetra miraro anareo ho salama tsy marofy ry havana, fa maty antoko isika. Raha salama tsy marofy nefa tsy mahita ny lanitra misokatra isan'andro izany, maty antoko isika e. Ary na iza ianao, raha fa tsy mahita ny lanitra misokatra isan'andro ianao, pokaty ny fiainanao, pokaty ny fiainanao ry havana malalo. Satria le Andriamanitra araka ny tenintsika tamin'ny zoma teo, le namorona anao ho endrika Andriamanitra, namorona ny fonao io hitady azy, namorona ny fonao hila azy, namorona ny fonao io hanembona azy. Ka raha misokatra ny lanitra tsy ahita azy ianao e, ny tombo hamindra fo aminao, tombo hamindra fo aminao, ampahitanao an'izany lanitra misokatra ho anao isan'andro zany ry havanao, ho aminao ny fahasoavan'ny tombo. Amen.